Antany ny hevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny mbola mampanan-kerina tsy ireo hitsy volana noraisin'ny filoham-pirenena. Nandritra ny tsy fiasan'ny antimiera-pirenena teo aloha teo ny filohan'ny antimieran-doholona. Raha ny voalaza ny didina voaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny 14 ny volana febroary lasa teo dia tokony nisy ny projet de loi de ratification nalefa tiny amin'ny antenimera rontonta nandritra ny fivoriana ara-potoana farany teo mba hampanan-kery hatrany io hitsy volana io. Dia hoy jerentsika indray ny makasika izay eo amin'ny fandididiana ataony namana velo Gislain. Hoe nanahoana moa zany ilay resaka satria raha namoaka ny didiny décision ilay izy any RCC tamin'ireny ilay taorinan'ilay hoe namena pouvoir de légiférer ny filoham-pirenena dia namoaka ny didiny RCC satria décision hoe ie amena zany ilay izy fa nekenin'ny sénat fa dia tsy maintsy alefa ratifiena amin'io deuxième session 2019. Zany koa zany anisan'ny endrasany zay ilay didiny teo. Zao fotoana zao zany dia tsy nisy nanankiray ary ireo le loi le par voie d'ordonnance ny raisin'ny filoham-pirenena zay taratin'ny ara-dalàna izay lalàna azo ny raisina. Ianareo tsara fa misy zavatra tsy azo ny raisina dia nylavin'ny RCC ohatra ny hoe tamin'ny anao referendum izy. Eo tsy mety zany fa tsy azo atao anatin'ilay fahefahana menanao io. Dia nijanona tely moa ny referendum na efa nitsitsika ary ny seni io izany moa izany nao ny vita fa zavatra tsy ara-dalàna ilay izy. Asoriko iny fa ozy aho hoe tsy nisy na dia ray ary zany a tao anatin'ireo lalàna ny raisina tamin'iny fepotoana iny a ka tonga taty nefa zay eo le manahirana eo izy ary manara-dalàna ilay izy any tsy manara-dalàna e. Aiza zany zao tokony tsy manan-kery ve zany reny lalàna ny raisina ireny satria tsy le tany ratifiana teo tamin'ny anako any ny tena fanontaniana lehibe eto amin'ny firenentsika koa amin'izao fotoana izao satria tsy ny senana ny assemblée nationale fa hoe rehefa tafatsangana ny assemblée nationale dia amin'ny deuxième session parlementaire le session ordinaire dia tsy maintsy fa tsy hoe tokony tsy maintsy alefa ho ratifieny'ny parlement rotota ireo lalàna zay miraisina tamin'ireny fotoana ireny. Anisan'ny endrasanay zany mandra-patonga maly tamin'ny roa fa tsy nisy na anankiray tsara ny manisa ndray dia amin'ny fotoana izao dia mety antany izay ny any amin'ny RCC na any amin'ny filoham-pirenena na amin'ny gouvernement ivoromo ny propermanant zany hoe aiza izany satria izay a dia mametraka foana aloha tsika mba fanjakana tan-dalàna ary ny fanjakana tan-dalàna dia ny lehibe mame ohatra izay mianakavy satria izay koa mampitantana firenena dia miezaka ho a manaja n'izany lalàna zany.